Izay ny mikasika ny resaka hazakazaka indray isika hamanomboka eto hazakazaka ny tongotra aloha satria dia nitanterahana tamin'ity andro an'ity ilay hetsika antsoina hoe athlétisme pour tous izay iny karakarain'zareo avy eo amin'ny fédération malagasy ny taranja athlétisme. Nahatratra 570 ny isan'ireo mpiazakazaka namaly ny antson'ny fédération tamin'ity hetsika hazakazaka ho an'ny daholo be ity. Araka izany dia tratra ny tanjona araka ny everana azy ity efananana tsy fananana moa zany fa fampisehoana ihany izay hazakazaka izay. Marina fa mora reny afaka mihira nareo afaka manareo. Mpiazakazaka misy 570 no tonga namaly ny antson'ny fédération tamin'ilay hazakazaka ho an'ny daholo be izay nokarakaray ny fédération malagasy ny taranja fototra athlétisme ny tanterahana io maraina io tetsy Anosy. Olon-tsotra, mpianatra sy mpiasa avy amin'ny orinasa ny tonga nanay anjara tamin'ity hazakazaka fialam-boly ity. Ireo atleta manana karapilalovana no nokatra ny hazakazaka. Fotoana ihany koa nampahafantarana ny fédération na ireo atleta malagasy ity hetsika androany ity. Fihodinana indray mandeha ny Farina Anosy no niraisan'ireo atleta anjara. Fihodinana indroa ny Farina Anosy kosa ny an'ny daholo be. Taona nandeha tongotra rehefa vizaka, taona nanao hazakazaka madinika, samy nanao izay ho afany ny rehetra nampiseho izay fahaizany mihazakazaka izay. Ny tanjona dia ny havitana ny fihodinana indroa ny Farina Anosy. Afaka lazaina hoe tafita ny afatra. Betsaka ihany ny fandray anjara nisy an'ireny zavatra ny siomaly ireny izay sady nampalahelo no ohatrany nampatahotra kely anay hoe sao dia kotana ny eto Antananarivo fa finalement tsisy naninona faly dia faly izay tonga betsaka mifandray anjara ary toto soa tsara ny hazakazaka. Inona no dingana manaraka ho an'ny fédération na aorianany ity? Ny an'ny fédération amin'ny lahady ho avy zao dia efa championnat de Madagascar en cross country izay anasana ny olona rehetrarehetra mba hijery any bout de piste hivato no totosana an'izy io ka atleta avy any amin'ny Lavaly Nosy no hiakatra eto Antananarivo hiady azo amin'ny amboara tombodaka Madagascar en cross country. Catégorie anankienina no ao cadet garçon, cadet fille, junior garçon, junior fille, de senior homme, senior femme. Raha irenina le hetsika androany manahoana ny fahitan'ny fédération tia mihazakazaka ve ny malagasy? Tena tia mihazakazaka malagasy ary tsy misy hoe na kely na lehibe fa na kely ary mazoto be hazakazaka teo ary nisy olona
menamoka jerena akaiza zanakay mavita zao kilomètre zay maninona tsy avelanareo iazakazaka anao misy championnat naturel koa mantsy ho atao Antsirabe amin'ny 16 février dia maninona zay tsy avela izy manaraka règle fédération internationale misy taona fa androany miazakazaka folo taona miakatra betsaka mihitsy ny tonga teo ho an'ny atleta manokana zay efa fanday antsara nampiseho izy ireo androany inona ny tena hoe nakanisany zareo tety zany nampiseho tia mo azakazaka karakarain'ny fédération malagasy d'athlétisme dia ny atleta no antony voalohany indrindra ma fédération d'athlétisme ka tsy maintsy ny atleta aloha nampiseho hitany olona reny ny atleta malagasy reny izy reny reny le olona milapina tafakatra mety anesehatra iresa-pirenena mety champion d'Afrique champion du monde mba afaka manofy any nahazo fahatserovana avy amin'ny fédérationna ireo sekoly sy orinasa na tonga mpiazakazaka betsaka indrindra afa-po araka izany ny fédérationna malagasy ny taranja fototra athlétisme tamin'ity hetsika ity